Falmiroso atokatrantsika tsirairay avy indray izay manaraka ny televiziona malagasy amin'izao ora izao. Tonga soa ato anatin'ny fandaharana ara-marseo indray isika rehetra dia miaraba antsika ihany koa na tratran'izao andro pasika izao. Asaina ianareo hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany bahatoerana ny hira ara-pilazantsara amin'ity anio ity. Anisan'izany vahintsika voalohany izay andraisantsika ny Vera 900 dia any amin'ny tapany faharoa ny fandaharana any koa andray ny tarika alsan sika izay mbola mitory ny hira ara-pilazantsara. Andao ary ho arahantsika izay rehetrarehetra izay arao hatramin'ny farany. Fitiavana tsy misy fehitra fa midram-po tsy mety olay mahery tsy aitoay mandresy izay mety ho fahotany no ny tiavana reko izao ny antsonao malefaka miditsika tiako ianao tsy foiko tsy navelanao resia fa ianao no niadio intiao miverina mignao ento eo antratrana tsisy asolo ny fitiao. Araky ny hira izay narahantsika teo dia i Vera 900 no vahintsika voalohany atao anatin'ny fandaharana ara-marseo amin'ity anio ity. Vera 900 izay efa tsy zoviana amin'ny mpankafy intsony indrindra ao anatin'izany hoe hira ara-pilazantsara izany. Miarabanao aloha tonga soa eto amin'ny fandaharana ara-marseo. Falmerabany Sylvia ihany koa, falmerabany mpijerehetra ny télévision nationale TVM ary falmerabany tompon'andraikitra rehetra eto amin'ny fandaharana ara-marseo ary dia miarabantsika rehetra koa tratran'izao andro pasika izao. Miarabanao ihany koa natratra ny andro pasika Vera. Avy hatrany dia iresadresaka satria efa liana dia liana ny tokantrano any dia fantatra misimisy kokoa mombanao iza marina izany hoe Vera 900 izany. Vera 900 izaho moa dia fantatry ny olona tokoa amin'ny sehatry ny ara-pilazantsara hoe efa ela nanao an'izany hira izany saingy dia teo amin'ny sehatra ny fiangonana no tena nahafantaran'ny olona bebe kokoa. Raha foeziko kely efa niarany hira tamin'ny pasteur Jocelyn tany aloha tany tamin'ny MRE raha fantatritsika tsara dia efa niarany hira tamin'ny Farandre Mamonjy ihany koa ny tenako dia azo lazaina ihany koa efa niarany hira teo amin'ny tamin'ny mpanakanto ara-pilazantsara avy any ivelany tahaka ny Sébastien Demré rehefa mandalo eto ireny zareo dia izaho zany miaraka amin'ny hira amin'izy ireo. Efa fantatritsika ihany koa ngamba ilay horonan-tsary ny Rija Ratsondrabe hoe Minoao iny dia efa niarany hira tamin'ny Rija Ratsondrabe sy ireo mpanakanto anatin'iny horonan-tsary ihany koa tenako. Fa ny tena afantaran'ny olona koa dia mpanao fiderana eo amin'ny sehatry ny fiangonana araka lazako teo efa nanoka tamin'ny taona 2000 hatramin'izao 2024 sy 2025 izao dia izao zany vao tena tapa-kevitra Vera hoe andeha irery. Ie, iza ny tena mamorona ny hira ny Vera? Misaotra ny Sylvia amin'ilay fanontaniana. Izaho zany dia sady mamorona ny hirako ihany koa. Efa hitantsika ihany koa izao ilay hoe taratra izay efa mivoaka amin'ny fahitalavitra iny ho arahantsika ny feo. Ary ihany koa misy an'ilay hoe mamelany elokay. Misy ihany koa hirako izay mbola tsy mivoaka araka tsara izay efa mandeha amin'ny
onjam-peo eto amintsika ihany koa izay noforoniko fa misy ihany koa ny hira izay noforononay ao anatin'ny tarika zany tahaka ny hoe nivadiko izao mamorona tononkira dia misy olona fa manao an'ilay feon-kira dia mpiara-miasa akaiky ao ihany zany zay no mamorona ny miara-miasa eo dia fameny tsara. Manana album firy eo zao ny tarika re? Eo indrindritsika arak'izay dia mbola tsy namoaka hoe album mitokana fa mirako efa maro ihany ny orana tsara fahitantsika amin'ny YouTube sy amin'ny fahitalavitra ao na le iverina aminao izay fahitantsika teo ao taratra ao na tsanganao ao kanto loatra ao n'ilay hira vavaka amin'ny firenena izay foroniko teo hoe Mamelany Elokay ary mbola eo mpanaovana an'izay fanomanana an'izay album izay mihitsy Veranay Son ary hoe zana tsy ho ela itsiny. Ndeo aloha very omentsika ny hira iray aloha ny mpijery eny tokantrano any taratra izay ny lohatenin'ity hira ity dia avy eo tsika miverina eto indray miresadresaka ndao are. Eny ary tao anatin'izay 20 taona be zao zany very zay no efa teo amin'ny sehatry ny zavakanto teo amin'ny sehatry ny ara-pilazantsara taizavy very ny toerana efa nitorianao ankira. Ny tena hoe nandehanany vero nanao concert manokana Veranay Son dia tamin'ny 30 volana Mars lasa teo vao aingana tao amin'ny CCSK izany sio voalohany zany. Nanao tokoa ny akon'izay sio voalohany tao amin'ny CCSK zay very. Ie tena derain'Andriamanitra ho azy rery ny voninahitra ary averiko azy rery ihany voninahitra fa dia afapo ny mpakafy afapo avokoa izay rehetra nanatrika tao tamin'izany betsaka ireo fanohanana nation fiangonana rehetra satria zareo mahafantatra anara teo dia tena nafinaritra be ny fifanohanana teo amin'ny sehatry ny Saint Christiane zany tamin'ny nanomana n'iny sio voalohany iny. Ny olona tsirairay avy samy manana n'izany tanjony zany avokoa ho anao manokana inona ny tena tanjonao anatin'ity hoe fiderana ity? Na zany tanjoko dia nahatonga ny olona izay mihaino hirako ho tonga zanak'Andriamanitra. Samy hafa mihitsy ilay hoe kristiana sy ilay hoe zanak'Andriamanitra ilay hoe manana toky ianao hoe tena zanak'Andriamanitra marina ianao ka raha toka tonga izao ny farandro na ohatra ka misy fahafatesana tapoka dia mahazo antoka ilay olona hoe za efa an Jesosy ny fiainako dia ho any an-danitra. Dia izay ny tena tanjoko voalohany hitondra ny olona anantona sy andray an Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainany. Dia iverenako indray ary aloha ilay fanontaniana raha anao fampisehoany vero ankoatra ny eto Antananarivo aiza ny tena toerana tianao ho ampitaina n'izany hoe filazantsara izany eto Madagasikara? Ie, tena marina izany fanontaniana izany. Ny toerana efa nalehako aloha mazava ho azy
tiako ny toerana hoe efa tany Majanga zay efa toerana maro Tamatave sotran'izany Antsirabe fa ny toerana mba tena faniriako koa zany anaovana an'izay fitoriana zany dia toerana mbola tsy nanaovako an'izany nalavidavitra mihitsy aza moa maninona ohatra hoe Fort Dauphin, Diego sy ny ohatran'izany. Ya, manahoana sy manahoana ny fahafahana indray raha ohatra ka misy mpanakanto na mpikarakara hetsika te hiara-iasa aminao very hiaraka mitarika moa zany ahoana ny fahafahanareo manao an'izay? Ie, tsara be zany fantany Sylvia zany very dia misokatra ihany koa fiaraha-miasa fiaraha-midera amin'ireo namana rehetra Kristiana mpiara-midera aminy dia afaka manatona very. Za efa manana page ao amin'ny Facebook ao raha ohatra ka te hifandray amiko ianao dia afaka manoratra amin'izany page zany very 900 ihany koa ny anarako anatin'izany dia afaka mifampiresaka antsika. Ie, satria andro mipasika izao vero ty natsanganao ny lohateny andeo anaraka kely an'izay aloha tsika raha ohatra ka dia hiresadresaka ny fandaharam-potoana alohan'ny amaranana ny fiarahana. Eny ary. Veritissimi fanantenana fasuavanau nanangana malchanefa sinua dinuina nuafana fasuavana feumani namuziai mancha vejau telu faitanau tambau nahitinjai itakuyana fitiavana mizeria naturu choni aina uai natsangana cabelo ninjai Nentinani fahale satria efa ifaraparana ny fiarahantsika vero manahoana sy manahoana ny mety ho fandaharam-potoana ny tarika ary misaotra Sylvia dia ny fandaharam-potoana ny tarika dia adysoaty zany manomana tsy ataoko hoe spectacle na hoe concert ilay izy fa zavatra tena fiderana sy fiankovana mihitsy toerana izay azo lazaina hoe toerana tsy ngeza fa kelikely fa dia tena hoe izay tonga aloha zany mahazo toerana amin'io fotoana io dia ho hitanao le hoe fitsaofana sy fiderana amin'izay fotoana izay. Ankoatran'izay dia hira hamangy fiangonana ihany koa ny tarika vera 900 volazainay miandalana eny any hoe fiangonana iza indray izao fiangonana iza indray dia asaina ianareo amin'izay fotoana izay. Ny fanaovanay famokarana hira moa dia efa mandera teo sy fa manana an'izay famoahana ny zany rakikira izay dia tsy mijana izany ary hira manaraka izay vokarinay dia ray amin'ireo hira izay nataoko tamin'ny seho-antsehatra tamin'ny 3 volana marsa teo hira hira metsiketsika zany manaraka foana ny pejy vera 900 teny famaranana sy famitinana n'izay resadresaka ny fanaovantsika teto izay vero ary
Ie, tena isaorako Andriamanitra, isaorako ihany koa Sylvia sy ny tompony andraikitra ny fandaharana Arts Martiaux no nasa teto amin'ny fandaharana. Tsy kisendrasendra ary tsy hoe safidiko fotsiny ny hoe nahatonga ny Vera 900 nandeha irery ohatran'izao taty aoriana araka ny tena hoe efa fotoana maro fotoana maro zay fa tena izay ny fotoana no tendrin'Andriamanitra hoe andehanako hery ary tsapako mihitsy zana tamin'izako nanangana ny tarika io ary dia tsy hoe zahako ny sahirana karoka an'ireo ny mpiara-miasa amiko ireo fa tena hoe Andriamanitra ny nanangona azy ireo dia mitovy ny fijerinay ao anatin'izany tarika izany araka ny teneniko teo mpiara-mamorikira amiko mpanao arrangement an'ireny hira ireny mpanao ny fanaovana ny feo ny mixage ozy tsika ny hira ireny satria ireny Fakayita wase enitia sinitina Rifa jamanja manumana fanambatina Faizi no mandacha onifiana nulumena Iremzere silacha Sinaita faninenana Fatena mafinatra inuna fahatra nifakaita wanitia sinitina nifakaita wanitia sinitina ramula mahatra onialunitani vifakatiavani Isi fiafarani Fianano tsy miova Umalisianiu Nitukatranisy ireo Itombataio satria moa vaninandro ny pasika tokoa tsika izao rariny dia rariny raha mpihira raha mpilazansara avokoa no vahintsika tamin'ity androany ity dia anisan'izany ny tarika alson araka ny hira izay efa narahantsika ety eo faly miaraba anao Sylvia dia faly miaraba ny mijery télévision anirana nosy ie tantara fohifohy ny andohany zany tarika alson zany ve azonareo ampifantarina mijery Isan'ny tena ny tarika alson zany dia tany amin'ny taona 2024 ny tena tafajoro tsara fa ny hoe tsy nety nivoatra firy zany izay tao anatin'izay fotoana izay dia voatery nijanona kely dia taty amin'ny fito amby folo sy roa arivo indray izay vao tena nietsika zany tsy maintsy atao izy ity dia izay vao tonga amin'izao toerana misy anay izao ohatra manitikitika kely alson le hoe tsy tafavoatra kely inona ny tena tsy mivoatra tao anatin'le tarika tsy hoe tsy mivoatra zany fa no le asa mandrarazy sany fikambana atao zany dia tsy nety nisy fivondronana firy zany tao anatin'le izy fa miparitaka dia zara raha mahavita antsabanazy ohatran'izay ie misy antony manokana ve ny antony safidiananareo hoe andao atao hira raha-pilazantsara misy antony mihitsy zaho zany rehefa mamorikira dia mieritreritra zany ahoana no hitoreko ny filazantsara amin'ny lalan'izay hira tonga atao amiko izay dia zay zany antony atao fitoriana filazantsara mba ahafahana mamita afatra amin'ny olona rehetra sokajiny olona rehetra ina vatsika malagasy ia inona ny gadokira tena hoe vohizan'ny tarika alson na re ny tarika alson zany dia mivoa manokana ary izay ihany ny gadona atao dia ny gadona bagasy ny tarika alson zany tena miezaka ny hoe tsotra
ary miezaka ny hoe tsy mitady zavatra sarotra ao anatin'ny fampitana hafatra ka ny instrument ampiasaina ao anatin'izany dia ny gitara dia mampiasa ihany koa zay ny lokangana ny violon dia misy ihany koa ny pitsoka sodina ao anatiny tena hoe izana zany tena le instrument gasigasy ie iverina kely any amin'ny alson za hoe inona tonga anao namorona an'le tarika kay efa manana hira zany efa hitako hoe misy hira betsaka zany ao an-tsaiko ao dia hoe tsy maintsy avoaka zany zay fa satria raha vao tsy avoaka dia ohatrany hoe mijanona ao anaty eo fotsiny dia tsy maintsy atao zany zay ampitana hafatra amin'ny lalan'izay izay amin'ny olona rehetra dia namorona an'le tarika ahafahana mihira zany andehan'olotra nyity hira ray ity aloha tsika ho an'ny mpijery ny fandaharana dia reo avy eo tsika miverina Dadaleni sire wavako izay naforony litranatao maniry ny verinao rasitrakareo rasitrakareo ani dadaleni sire wavako izay naforony litranatao maniry ny verinao rasitrakareo rasitrakareo iverina hamonjy fodina ao an-tranoniray fa iverina hamonjy fodina ao an-tranoniray Malarana ramulatianare asiulamba futsi raini lavarangana ramulatianare manana hira firy eo zao ny tarika manahoana sy manahoana ny album iza ny mpamorona ny hira aleo tonga dia valinareo amin'ny rahalahy amin'izay fantaniko maromaro zay zato efa betsaka zany ie firy ny voarakitra ao anaty album ary eo indrindra fa hatreto aloha zany mbola album ray no efa vita zany dia misy hira 12 ao anatiny sady sary no feo zany izy io dia tsy voaela akory ary zay tamin'ny taona faraparan'ny taona lasa teo nanao hetsika manokana atao Antsahamanitra zany fanamarena ny famohanan'io rakitsary voalohany io zay voaingana nanahoana ny akony le fampisehoana namohana an'le album aiza ho aiza ny fankafizan'ny olona n'izay album zay efa hitanareo hoe tafampita le afatra tianareo ampitaina tao anatin'le hira raha ny akony manokana aloha zany azo lazaina hoe nahafapo satria azo lazaina hoe feno ihany ny toerana ary nafinaritra ny fiarahana tao anatin'izay ary ihany koa mahakasika ny hoe fitiavan'ny olona ilay gadokira zany hita hoe satria zay mantsy tsara marina ihany fa tanora avokoa zay ny tena ao tanora zay ny tena ao anatin'ny tarika zany dia ohatrany hoe mahafinaritra kokoa ny olona zany mijery sy miaino hoe tanora no mikalo sy mihira manao bagasy efa madivy farana ny fiarahantsika manahoana sy manahoana ary no mety ho toy ny fandaharam-potoana zany tarika alson zany mahakasika programme manokana ny tarika alson zany tarika alson zany dia miezaka ny manao hetsika manokana sy eo mpamitana angambany raha zay mahalaza azy kokoa ny hoe rakitsary manaraka ny album volume 2 io zany dia io zany zao ny tena himasonay kokoa amin'izao ankoatran'ny hoe programme maro samihafa iny atsefatsefany iny ny fanateterahana seo sy ny fandehanana amin'ny fanasana maro samihafa ataoko angamba fa feno dia feno zay fandresaka ny fanaovana teny izay izy mirahalahy ndao Mikael aloha ny alson aloha ny teny voalohany ia
voalohany indrindra zany dia misaotra antsika rehetra izay nanasa ary tsika izay nanaraka tany an-tokantrano tany dia Andriamanitra ny fomba tsika tsirairay avy. Voalohany teny ihany koa dia misaotra indrindra ny mpanolotra fandaharana, misaotra ny televiziona ary misaotra antsika tsirairay avy mpanaraka jaina izay any an-tokantrano. Teniko dia mpamarana ny fandaharana dia tia ampitodika antsika koa eo amin'ny maha-malagasy antsika satria tena zava-dehibe ary tena ilaina ny mikajy izany soatoavina maha-malagasy zany fa tsy ho variana na ho lasa nyrendrendra sy mifanatotoloana be loatra isika zany fa mila jerena ihany koa zany ny antsika tsirairay avy indrindra ho an'ny tanora. Eny ary dia misaotra betsaka anareo tonga soa teto dia mirary ny fiverenanareo ihany koa mirary soa ho tafita ho lasa lavitra ny ao anatin'izany tontolo ny fiderana izany. Envie de changer complètement de look ou de vous faire plaisir? Confiez-vous à nous. Attentive et à votre écoute, notre équipe professionnelle et dynamique est prête à vous offrir des conseils personnalisés. Chignon, make-up contouring, onglerie, pack mariage. Faites-nous confiance et rejoignez-nous à notre salon Coiffe Seja Art Femina, le créateur de beauté 033 08 962 71, un battement à 20 mètres de la station Jovena. Izay no ela fa tapitra sady indray ny fandaharantsika mametraka ny veloma mandrapiresaka ho amin'ny herin'ny anio izao isaorana be dehibe tsika rehetrarehetra tany an-tokantrano tany mijery ny fandaharana hatramin'ny farany isaorana ihany koa ireo vahiny dia ny mpikarakara ny fandaharana tsy adinony misaotra sy mankasitraka azy sy ny teknisiana izay mikirakira mampita ny sary sy ny feo any an-tokantranontsika tsirairay avy any mirary herinandro vaovao antsika rehetra indray na dia somary reradreraka nyzany fetin'ny pasika zany azy isika dia enganeka ho tafatsangana daholo mahavita ny adidy amanandraikiny amin'ity herinandro vaovao ho diavina ity indray dia izay no ela fa veloma daholo ary eo.